Iahy eo aloha ny reny vonolona matsiravina sy io tany a frantsay ireny a fakomaly a tany amin'ny tanàna ny nisy a dia efa nandefa taratasy moa ny tenanay a any amin'ny filoha pirenea François Hollande omaly a naneo ny fiarahamiory amin'ireo fianakaviana zay trapahoriana mampahery ireo zay maratra ary maneho ihany koa ny firaisan-kina eo anoloany ireny herisetra matsiravina amona ain'olona maro ireny. Misy malagasy tao anatin'izy ireny, efa fantatra misy ny maty, misy ny maratra ihany koa, ka dia maneho manokana ny fiarahamiory amin'ireo fianakaviana zay namoy havana isika ary mampahery ary mirary ihany koa fahasitranana aingana ho an'ireo zay maratra. Fitoram-panjakana malagasy a dia maneho zay fihavanana malagasy a ka dia amin'ny alalan'ireo masovoantsika any Frantsa zany a dia efa mijery manaraka akaiky ny azahoana mifanampy ao anatin'izany indrindraindrindra eo amin'ireo zay mahatra maratra ary ny fitoram-panjakana malagasy moa dia efa napa-kevitra fa andray an-tanana feno zay fanampiana tokony ilaina rehetra amin'izany. Koa dia niaran'izany tsika tao anatin'ny fotoana fankalazana ny fahaleovantenantsika tamin'ny 25 jona tsapatsika ny avesatra zany ary zany indrindra no mahatonga anay ilaza hoe amin'ny fotoana tahaka izao a no anehoana ny firaisan-kina iraisam-pirenena anoerana ny tahaka indreny. Misaotra indrindra tompoko.